Yeah! Ho avy ny mpanjakantsika! Hiatrika ny fitsarana ho an'ireo kristiana mbola tsy vita sorona. Ho tonga fotoagna sy ny ora farany fa rendre tsara. Hiatrika DJ mahery vaika fa ho avy taranaka an'i satana. Ara-mihetsika tombo-kase dia batisa agnaty rano mafana. Misy resaka malaza zao amin'ny tanàgnan'ny fa ny manakoako. Dilay tarehimarika an'i satana 666. Mipoitra avy amin'ny lavitra agny le tsy fantatra mifofofofo. Mitetitety lohasaha ny aloka sy ny avelo mampatahotra. Rivotra mahery sy orim-barotra magneran-tany. Fa ho avy Zagnahary mety hamotika ty tontolo tany. Hitsangana ny maty velona hifandray tagnana. Hametsika valifaty surprise famoaka toeram-pivavahana. Ho an'ireo kristiana tsy mety magnara-dia dia ataoko sorona. Ampihariko lalàgna dia hiditra amin'ny toe-tsaigna ratsy lomorogna. Alefa mandadilady dia sotroa raha velona. Rehefa vita izany dia kapoka varavaram-pasika dia mirevimbelona. 673, yeah yeah. Ary nisy kintana fito teo an-taniny havanana, nisy sabotra roa lela niboaka avy tamin'ny vavany, maranitra, masony kara vaikafo, vatany mitsemboka kara lelan'afo. Ary nisy kintana fito teo an-taniny havanana, nisy sabotra roa lela niboaka avy tamin'ny vavany, mpanjaka, menaragna io tegna mahery, tompoagna miaraka amin'io anao tsy very. Avy izay tontolon'ny faritra maizy izay miaina ambany lanitra, izay mitondra ny fanahiny herin'ny maizina magnidy ny vazan-tany, izany magnidy ny fahazavagna tahaka ny ray mahefa ny zavatra rehetra. Miaina velona tsisy aina nefa mampatahotra olon-drehetra. Fony teto ambony tany izy ka tsy hanaraka ny didy izay napetrany aoka vonona hanara-dia ny raiko izay miaina velona amin'ny farihy amin'ny retsafo izay mitondra anarana feo loza mariky ny 660 nanome fahefana anah ka lasa anjelin'ny faritra maiza izay mitondra anarana anjely black izay atao anary mampatahotra ny taranaka kristiana miseho azy mafy nefa tsy mahazaka mijaly velona eto an-tany noho izany dia miavia araka amiko fa za le mesia hanafaka antsika amin'ny fijaliana izay napetraka an'Andriamanitra ny kristiana ary hamerina ny paradisan'i Edena izay nomeny an'ny zanak'olombelona tamin'ny andro voalohany niainana tambany lanitra nanomezan'ny raiko antsika ny fahiratana hahita ny tsara sy ny ratsy. Fa izay hanaraka ahy dia ho entiko am-paradisa ny fanahy ratsy. Izay misy ny mpandidy sy ny mandidy ny fiainan'olombelona izay miaina ambony tany. Angel Black. Ary nisy kintana fito teo an-taniny havanana, nisy sabotra roa lela niboaka avy tamin'ny vavany, maranitra, masony kara vaikafo, vatany mitsemboka kara lelan'afo. Ary nisy kintana fito teo an-taniny havanana, nisy sabotra roa lela niboaka avy tamin'ny vavany, mpanjaka, menaragna io tegna mahery, tompoagna miaraka amin'io anao tsy very. Sambatra izay misy mihaino ny teniko, za le figez vao iraka avy tagny amin'ny helo, andeha hiampita hafatra avy tamin'ny Andramanitra, andeha hijery an'ireo vahoaka nefa vita marika, maro ny tsisy kanefa izy tsy maintsy asiagna, zegny tsy agneky amin'ireto tsy maintsy vonigna, maro ny tratra, maro koa ny efa vono, zegny mpanompon'ny kristiana tsy maintsy atao sorogno, yeah, tonga ny ora nandrasagna, amin'ny ragno izy mitazagna, mivoha le matam-pahotagna jiaby tagnam-pasagna, niantso mafy izy namoaka feo mikotroka fito, nangovitra tany aman-danitra zao tontolo lasa esprit, valin'ny jentilisa, tonga le tegna izy, dorogna ny eglizy ao faritra maizina tompon-tsika, mahazo matoky reo vita signe reo tsy very, mahazo fiadanagna mandrakizay amin'ny faritra tegna mahery. Ary nisy kintana fito teo an-taniny havanana, nisy sabotra roa lela niboaka avy tamin'ny vavany, maranitra, masony kara vaikafo, vatany mitsemboka kara lelan'afo. Ary nisy kintana fito teo an-taniny havanana, nisy sabotra roa lela niboaka avy tamin'ny vavany, mpanjaka, menaragna io tegna mahery, tompoagna miaraka amin'io anao tsy very.